zava-miafy ny batisany fibebahana sy ny fiainana mandrakizay. Ny zava-miafy ny batisany fibebahana sy ny fiainana mandrakizay. Fandaharana arahinao eto amin'ny Amitié Télévision isakariva manomboka amin'ny 8 ora sy sasany. Iarahana amin'ny pasteur Ertina Randrier Malala sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Ny zava-miafy ny bafisany fibebahana sy ny fiainana mandrakizay. Ia dia miravoravoana tanteraka no idirana sy androsona ato anatin'ny tokantranontsika menakavy sy eny amin'ny sehatra rehetra izay ahafahanao mandray an'ity fahita lavitry ny Amitié TV ity. Tononona ho amintsika menakavy ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo. Miarabanao ihany koa pasteur Ertina Randrier Malala. Manana fedana tompo aminao pasteur Odondre Natenena miarabantsika menakavy tompoko. Ia tafiditra ato anatin'ity fandarana manokana ity indray tsika ao anatin'ny fianarana mahakasika ny hoe zava-miafy ny batisany fibebahana sy ny fiainana mandrakizay sy ireo loha hevitra maro isan-karazany ato anatin'ny baiboly ato izany. Mialohan'ny zavatra rehetra nefa pasteur Ertina dia andeha hiara-iombam-bavaka tsika aloha metraka n'izao fotoana izao eo pela tanan'Andriamanitra mialohany hidirantsika ao anatin'ny fotoatin'ny fandarana izany. Vavaka isika tompoko. Misaotra indrindra ray noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy raha mbola tafaraka eto indray izay hianatra ny teninao anovy fahalalana satria ianao nefa nyteny ao amin'ny teninao manao hoe tsy tsara raha tsy manam-pahalalana ny fanahy fa izay miezaka mosala dia ho diso lalana. Mpianaro ary izay ray ampianatra ny teninao hizara fahalalana amin'ireto mpijery anatin'ny tokantrano sy eny amin'ny sehatra rehetra andraisany an'ity fandarana ity ireo. Ianao nanokatra ny masom-panahiny ary ampafantatra azy ny fahamarinana mba hahatonga azy ho afaka amin'ny karazana fanandevozany tsy fahalalana sy ireo zavatra manarona ny saingy. Ho anao ray voninahitra ianao ihany koa ny tany fandarana mankasitraka raika io. Amen. Eny ary pasteur Ertina araky ny fampianarana farany moa izay narahantsika teto amin'ity fahitalavitra ity dia ny resaka zany isika pasteur makasikasika ny lalàna sy ny fahasoavana ny hoe ambany lalàna sy ambany fahasoavana. Somary mbola hitokely amin'izay tsika satria ny zava-misy pasteur Ertina misy fomba fijerin'ny olona zany hoe arak'ilay fampianarana zay efa nampitainareo teto ihany hoe ny fomba fijerin'ny olona hoe ambany fahasoavana dia hafa mihitsy hoe azo atao ny zavatra rehetra ninninona zany zavatra tianao atao dia malalaka zany ianao tena misokatra malalaka zany ny zavatra rehetrarehetra fa ny hoe ambany lalàna dia rehefa manaraka an'ity tenin'Andriamanitra ity zany ianao na reny lalàna voasoratra ato reny dia izay zany fijerin'ny olona hoe amban'ny lalàna zany ireo olona ireo. Inona ny fanazavana azy omena satria mpampianatra maro no mampianatra ny mpivavaka ho aminy hoe zany ny ambany lalàna sy ambany fahasoavana. Raha le fampianarana teto omaly nefa pasteur sy ny fandarana farany dia tsy izay le fanazavanareo fa misy karazana hevitra lalina izay tokony ho takatry ny olona. Inona ny fanamafisana azy omena sy fanazavana pasteur ety? Misaotra betsaka anao pasteur Odon mamerina fisaorantsika menakavy ihany koa. Ny zavatra tena resantsika eto moa zany pasteur dia tena hoe inona ny atao mba amonjena ny olona. Ahoana ny azahoana antoka n'ilay famonjena tena hoe tena nanantsika assurance mihitsy tena voavonjitsika. Zay zany tena fanontaniana goavany. Zay mihitsy pasteur. Zay tena fanontaniana goavana eo ihany le ambany lalàna eo ihany le ambany fahasoavana tsy valiko mihitsy teninao zay rehefa avy eo. Fa ny mahamaika dia ny hoe ho any an-danitra ny itsika io hiazakazaka ho any amin'ny fiainana mandrakizay ny itsika io hiazakazaka ho any amin'ny dingan'ny fibebahana sy ny fanoloran-tena ny itsika io tena ho avy tsy ho elany Jesosy ho avy eny amin'ny raha ho any lanitra ary ireo zay virijiny dimy endry ihany no andovan'ny fiainana mandrakizay. Ireo zay niambona ihany no mandovan'ny fiainana mandrakizay. Any amin'ny apokalypsy toko faharoapolo izy dia milaza tsara fa ireo zay masina ihany hoy izy hoe tongotra ny andro izy ka ianareo zay masina oka mbola ia masina trany ianareo zay marina oka mbola ia marina tsara ngatao fa vakinao zay pasteur Odon amin'ny apokalypsy toko faharoapolo zay mba anamafisana tsara mihitsy an'ilay tena hoe inona ny votoaton'izao fandarana izao inona ny zavatra tena tiana okinendry
am'izao fandarana izao fa tsy sanatry mivava pasteur hoe ametraka ady hevitra tsy sanatry mivava ametraka contradictoire ny anatin'ny fiainan'ny olona na sanatry mivava apirorosaina fa misy zavatra tena tiana okendrena atao amin'ny apokalypsy toko fa 2:20 fa 10 sy faraky amby 10 ia apokalypsy toko fa 2:20 fa 10 ka hatramin'ny 10 faraky amby 10 mivaky to zao ten'andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy aroa izy taniko aza sina tomboka seny tenin'ny faminaniana amin'ity boky ity fa atombotra ny andro izay manao tsy marina aoka mbola anao tsy marina ihany izy ary izay maloto aoka mbola ialoto ihany izy ary izay marina kosa aoka mbola anao ny marina ihany izy ary izay masina aoka mbola iamasina ihany izy tsy ndriny baiboly tsara eto hoe atombotra ny andro ity le andro resan'ny baiboly ity le hoe atombotra ny andro dia tsy hoe andro mariage na andro fisoratam-panambadiana ity le hoe atombotra ny andro ity tsy hoe andro fanaovana vacances na andro fanaovana examen fa ity le hoe atombotra ny andro ity dia farandro pasteur dikan'le hoe atombotra ny andro dia farandro miresaka farandro ny baiboly eto hoe ho avy tsy hoela Jesosy fa kely sisa ho rava tsy hoela izao tontolo zao ho potika tsy hoela izao tontolo zao dia ny fanontaniana mipetraka dia hoe niomana ve ianao efa terina niomana ve ianao efa terina nan'olo tena ho an'i Jesosy ve ianao ao anatin'le lalana tsara ve ao anatin'ny lalana tsara ara-baiboly ve ny lalanao tsika tsy miresaka anara-piangonana eto tsika tsy miresaka foto-kevitra fampianarany fiangonana hoe ny fiangonana zao na fiangonana zao tsika tsy mitarika ny olona anaraka fampianarana doctrine na fiangonana atsy na roa fa ny antony dia zao hoe inona le tena voalaza ny baiboly inona le tena voalaza ny baiboly ka le voalaza ny baiboly eto dia hoe atombotra ozy izy ny andro dia ozy mandeha ny fa 2:20 azafady izay manao ny tsy marina aoka mbola anao ny tsy marina ihany izy tena mahavarina mihitsy ty tenin'ny Jesosy eto ty Jesosy mihitsy miteny ty teny ity eto tamin'ny alalan'ny Jaona tamin'ny faminaniana ny menan'ny Jaona apôstôly tena mahavarina pasteur hatramin'izay Jesosy dia mibaiko ny olona hoe manamasina tena hatramin'izay Jesosy dia mibaiko ny olona hoe manora tena sambatra zay madio am-po esory ny fahotana raha zanaka anao no afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo makanesa ty amiko ianareo zay miasa fantatra sy mavesatretana zany mianareo fitsarana hatramin'izay Jesosy dia tena hoe miantso ny olona ho amin'ny fibebahana fa hito amin'ity teny farany ity indray dia ohatra ny famporosihana hoe atovy mihitsy raha ohatra ianao ka manao ny tsy marina dia toy izy ihany no tsy fahamarinanao ozy izy eto amin'ny 2:20 zay manao ny tsy marina ao ka mbola tsy marina izay maloto ao ka mbola iamaloto ihany zany hoe tena famporisihana ny olona hoe tena tohizo ny adalanao rehefa tianao adalanao tohizo ny tsy fahamarinanao rehefa zay nytianao tohizo ny faratsinao rehefa tena tianao faratsinanao tena ohatrany hoe famporisihana ny olona tena hoe tohizo rehefa tsy laitra anariny ianao rehefa tsy laitra teneniny ianao rehefa tsy laitra hitsy ianao dia ataovy hatramin'ny farany za mialatsy ny pasteur fa misy fotoana tena manao an'izay mihitsy any anaty toroteniko rehefa tena tsy hivavaka ianao ary mieritreritsa mbola anao kisangisangy ianao za tena misy fotoana mitoriteny an'izany ao anatin'ny fiangonako rehefa tena ohatra ianao tsy hiova fa aloko sangisangy no alena eto andany fotoana to dia andana mihitsy aloha ataovy ny adalanao fa rehefa no ny adalanao ianao dia mampirisika ny tanora mihitsy ataovy faratapo ny adalana za tena misy fotoana mampirisika mihitsy rehefa ohatra ianao hoe terenina fotsiny ianao hivavaka eto tereniny ray aman-dreninao ianao fa tsy sitraponao akory no tena hitady an'Andriamanitra fa tereniny ray aman-dreninao ianao fa ianao mbola tianao ny adalanao dia za misy fotoana mampirisika ny tanora mihitsy raha anao ny adalanao ary ianao raha tsy giara mifoanao mifoa amin'izay rongony leo tena tsy mivavaka mihitsy tonga dia miforongony amin'izay raha ohatra ka labera ny sotronao ndala tonga dia miboboka toka amin'izay rehefa ohatra ka tena tsy hibebaka ary ny baiboly tena nanao an'izany eto amin'ity apokalypsy toko farany ity teny farany meny Jesosy dia tena ohatrany hoe tsy akanambitambotsony tsy akanambitambotsony fa hoe raha mbola anao tsy fahamarinanao anao tohizo hoe raha mbola miamaloto ianao tohizo hoe kanefa ihany koa dia miteny izy eo ambany hoe
izay ary zay marina kosa aoka mbola anao marina ihany izy ary zay masina kosa aoka mbola iamasina izy zany hoe zavatra tena tiakinendro zany pasteur atovy niteny baiboly tekendreny dia ny hoe raha ohatra ianao ka marina dia toy izy ary ny fahamarinanao dia davy ary ny fahamarinanao ary aoka mbola itombo kokoa am'izay fahamarinana kokoa sy izay fahamasinana zany eo anisan'ny zavatra ngeza be mihitsy pasteur Odon satria eto zany tenytsiny hoe raha io baiboly eo ka zay marina aoka mbola iamarina dia ohatrany hoe mbola misy marina ilimité ao n'Andriamanitra misy marina tena ilimité zany hoe misy marina foana misy misy le olona mako le miteny le fiangonana miteny hoe tsika ny tena marina tsika ny tena zavatra raha vo ny olona no miteny andreny dia tsy afaka intsony izy andingana ny efa misy azy io satria efa mieritreritra izy zany faratampo zay ka efa mieritreritra izy hoe 20 sur 20 ka raha efa 20 sur 20 ianao inona ntsony moa no tratrarinao fa ny baiboly zany eto dia milaza fa na dia efa marina azy ianao dia mbola misy fataterahana azy mbola trandrahana indray ary aloha manaiky hoe za rehefa antanin'ny olona hoe nareo rery ngany ny fiangonana marina dia za tsy samy teny hoe ny anay ny tena marina na izay rery fa niady zao ny teneniko mezaka ho amin'ny fahamarinana foantsika mezaka ho amin'ny fahamarinana foana mezaka tsy mbola tanteraka tsy mbola marina fa mizotra ho any amin'ny fahamarinana fatateraka misy olona nare mametra-pantany nareo rery zany ny masina nga nareo hiakatra velona ho any an-danitra nareo rery zany ny tena fiangonana masina anao diso zany tsy tsika rery ny fiangonana tena masina ary tsy tsika ny fiangonana masina fa miezaka foana ho any amin'ny fahamasinana miezaka foana izotra ho any amin'ny fahamasinana zay zany a lay tena lalana atao anaty baiboly pasteur lalany famonjena lalany nahatongavantsika any amin'ny tena atao hoe lalam-pamonjena zany pasteur Odon na tenany ka raha nipetraka le fanontanianao teo satria tena marina tokoa zany misy zavatra raha tena hofaritako tena toko hoe mazava tsara angamba zany le fijerin'ny olona dia anankitelo ny fijerin'ny olona pasteur anankitelo ny tena fijerin'ny olona mazava tsara ny resaka ara-baiboly sy ny resaka lalàna sy le fahasoavana ray a dia le fanazavanisy pasteur toviteto moa le hoe misy tena nateraka ho an'ny lalàna zany hoe ireo olona nateraka teo ambany lalàna zany hoe nampianarina izy le lalàna dia nampianarina izy mety hoe fahamarinana be dia be dia fatany le fahamarinana dia ny atahorana amin'ireny olona ireny tsy manana conversion ino moa zany fiovampo fa conviction zany hoe fandresendage samy hafa be zay misy olona natao batisan'ny fibebahana tamin'ny alalan'ny fiovampo fa misy olona natao batisan'ny fibebahana tamin'ny fandresendage samy hafa be ny fandresendage ny olona dia zao ny atao hoe fandresendage dia zao manaiky ny sainy fa marina io nanaiky ny sainy fa io ny tena izy dia resy lahatra izy fa io ny tena marina dia ozy hoe an'olo tena aho ho amin'ny batisa ohatra satria hitako ny marina fandresendahatra izay fa tsy fiovampo ary reny olona izay resy lahatra zay no heveriny fahamarinana na resy lahatra ny lalàna ireny no atao hoe olona resy lahatra fa tsy niova fo fa lay anankiray indray dia zao mety tsy mbola ny mahalalana inona na inona izy pasteur ary zay foana ho any tokony ho atao ny tena tokony ataon'ny mpitoroteny zany raha ny marina dia ny ampiditra an' Jesosy foana aloha hoe mila an' Jesosy ianao mila famonjeny ianao raha vo tsy tafiditra ao anatinao Jesosy dia tsy mandeha ny fiainanao tena mila famonjeny ianao Jesosy ny maty ho anao teo ambony azy fijaliana dia ny tokony hotoriana zany tsy ilay lalàna aloha fa Jesosy aloha ny tokony miditra ao anatin'ny fiainan'ny olona sanao dia raha vo tafiditra am'izay Jesosy dia iny le hoe fiovampo zany hoe conversion zany hoe converti le olona fiovampo miova fo azonao fiovampo tanteraka dia raha vo tonga tao lay fiovampo iny dia iny amin'izay izy manomboka eo manomboka mitady an'lay marina zany hoe Jesosy aloha no tonga zay vo hoe
inona daholo am'izay ny sitrapon'andriamanitra rehetrarehetra fiatomboan'le fahamarinana zany jesosy tonga fiatomboan'le fahamarinana jesosy tombo am'izay mitombo de ozy izy ilay tenin'ny jesosy ndray andrany amin'ny jaona toko fahavalo ambin'ny folo manao ho avy ny fanahin'ny fahamarinana de izy no hitarika anareo ho avy marina rehetra fa raha vo le lalàna zany ny voarain'le olona melo de iny am'izay no mahatonga azy ho avy hitanao lasa ny olona voanapy ny olona raha voanampianarina ny lalàna de lasa tsisy fitiavana ao anatiny tsy maintsy makahaly izy tsy maintsy manenjika ny fiangonan'ny hafa izy manamary-tena manenjika ny fiangonan'ny hafa izy de manamary-tena izy de miavinavina izy de tsy maintsy zao daholo nitovizany hoe tsika rery ny tena marina reo de hitovizan'ny olona resy lahatra fa tsy niova fo tsy ndriko tsara olona resy lahatra ary izy lasa masika be tsy mifandray amin'ny olona tsy azo fandarana ary tsy mifandray amin'ny olona tsy miray fiangonana aminy izy tsy mifandray amin'ny olona tsy miray fiangonana aminy manava-tena mihitsy zany manava-tena izy izay olona mahatandrina ny lalàna olona lalàna ary izy nanome raba olona io azy de terina manavakavaka be mihitsy ary tena piady aman'olona tsisy ohatr' zany zany mihitsy misy tamin'ny androny jiosy pasteur Ertina hoe misy tanàna tsy azo ifandraisana mihitsy satria reto a olona lalàna olona miaina amin'ny lalàna fa le olona sasany everina ho jentilisa de tsy misy ifandraisana mihitsy zay mihitsy ny le hitanao le tamin'ny androny jesosy ao nisany vehivavy samaritarina iny ao amin'ny jaona toko faefatra izy iny jaona toko faefatra le hoe nakany jesosy rano de tena hitanao niavaka mihitsy zany le hoe nareo jiosy zay samaritana atsika tsy mifandray ina moa tsy mampifandray andreo tena le resaka lalàna le hoe le jiosy de olona madio ny jiosy de olona voaforo ny jiosy de olona ohatra zao ka no zany tsy mifandray n'izy anisy ny lalàna zany de mahatonga anao fisokamonina ary mampisaraka ka io ilaina tandremana be pasteur am'izao vanim-potoana izao mahafinaritra am' jesosy anefa pasteur Ertina tsy ny salasala mihitsy izy nanantona raha vehivavy satria jesosy olony fitiavana olony fitiavana samihafa be zay samihafa ka raha fitiana zany zay resaka zay dia jesosy aloha no tokony miditra voalohany anatin'ny olona pasteur fiovampo aloha voafandraisen-dahatra fa raha vo ny fandraisen-dahatra n'olo hoe fahamarinana lalàna ty de araky nefa nampianarany pasteur tovy tetomalo hoe lasa tahotra no mahatonga le olona anaraka lalàna fa tsy ilay fitiavana lasa tahotra efa no azavako teto moa zany le hoe any amin'ny firaisana rehefa manao mariage manao soram-panambadiana ny mpivady dia ny any firaisana lalàna no arahanao any de manome an'le ino izy ty décret iny ny maire hoe ty misy lalàna momba fanambadiana de vakeo ny article zao fa mpivady de tsy mifanitsakitsaka mpivady tsy maintsy miraitrano ny mpivady de mamelona ny akona ny mpivady de tsy maintsy miara mandotrosa de aperaky fa ny tena mpivady tena atao hoe de iny zany le lalàna de mandray an'iny ny olona fa ny ataoko hoe tena mpivady bakeon'ny fitiavana satria fitiavana no nifankahitana fitiavana no tsy mamaky an'iny akory izy pasteur tsy mila mamaky an'iny izy fa mifankatio azy de milamina ho azy mitokantranony tsy misy hoe miadina ana de aiza jerevy ny article tsy lalàna mife azy zany fa le fitiavana de mahavita be lavitra ary izy no le takiny lalàna no le zavatra nysoratana tao iny de le be lavitra no iny ny fitiavandrareo sy ny fifandraisandrareo fa tsy hoe ino no mife azy azonao zay zany mazava-dehibe an'le hoe le fitiavana no baikony olona ka le fitiavana de azo amin'ny fiovampo fa lay lalàna zany matetika no le tahotra ny mahatonga ny olona manara-dalàna azo pasteur fa ity anefany zay zany le akoroa fa ty le anankitelo farany anisan'ny tena fahadisokevitra goavany izay le nyresarinao teo sy fanontaniana napetraka ao teo de ohatrany hoe rehefa eo mba fahasoavany de lasa sovaly tapako fe sovaly tapako fe ary io ny erreur am'izao fiangonana misy atsika izao amin'ny vanim-potoana iainantsika izao hitanao lasa tena ny fona mitena an'ity zavatra resako ty pasteur fa tsika nieritritra eo ambany fahasoavana de lasa zavatra gaboraraka be ary nanao erreur be da be ny mpitory-tena de ohatrany lasa am'le ataovy am'izay zay tianareo atao de inona ny zavatra mitranga ao ambadika zay satria hoe zay le mba fahasoavana de lasa mivoana daholo ny tanora
mivona ny tanora dia rehefa mivona ny tanora ohatra tena mampalahelo any amin'izao vanim-potoana zao pastera fa tena sahirana mpitondra fivavahana mifeny tanora ao anatin'ny fiangonana tena sahirana ny mpitondra fivavahana mandamana problème manaray aman-dreny hoe zay pastera ny zanakay maditra zanakay koralina atao am-piangonana zanakay aty mpianatra tsikolelady zanakay zao fa tena ina pastera fa maditra ngizy lasa mivona ngizy lasa amin'ny Facebook ao izy andro manalina izy tsy matory lasa ohatra mitokotoko mihitsy ary izy amin'le Facebook ao lasa meme oazy zany izy lasa misy zavatra ohatra zao dia atao am-piangonana koa moa misy lehilahy manadala azy mifanadala daholo ny ankizy ao am-piangonana dia anika lasa tena zay ankizy ohatrany hoe mafanafana fo androany misy ankizy manko ohatra mirejetra kely izy mafanafana fo kely heritaona izy roa taona ny mafana fo dia potika amin'izay ny dia miverin-dalana izy avy eo jererinao fa zany daholo mahazo tanora amin'izao na mirejetra kely izy memena ndraiky dia mitaiza zany le tanora mitaiza le tompona ndraiky sy ny tanora mitaiza pastera ao am-piangonana dia ohatrany hoe io ndray mba misy mafanafana fo kely ohatra à l'âge de 16 ans 17 ans le ankizy na 18 ans dia mba tatetsa kely eo dia mba pilen'le fiangonana ndray izy iny mba fa après 2 ans potika io tanora io efa potika io potika terina tonga dia hitanao hoe ary na izy miala am-piangonana na izy mifindra fiangonana hafa na izy tena lasa diegana zay le fidian'ny tanora fa za dia miala tsy verin-dalana dia lasa manao adalana terina hoe tena faratapony dia na izy ohatra ny mody masimasina ihany am-piangonana fa efa manala zaza foana zany hoe izy mody masimasina ohatra mbola mivavaka ihany dia ohatra ny motimotiny fa izy motimotiny io manana rahatrapobe goavana mihitsy satria misy lehilahy ao anatin'ny fiangonana misy vehivavy ao zay mifanadala aminy izay miaraka kely dia misaraka miaraka aty dia misaraka miaraka aty dia misaraka ary tsy any amin'izao tontolo zao ihany no ahitanao an'izany problème izany fa lasa ao anatin'ny toeram-pivavahana ao anatin'ny toeram-piangonana no tratsana an'izany hoe manjaka ny tsy fahamasinana manjaka ny adalana ary tsy voafe tena tsy voafe tena tsy voafe miezaka ihany le mpitondry miezaka ihany le mpanompon'Andriamanitra fa tsy voafe mihitsy le tsy voafe anatin'ny fiangonana ny ankizy moa amin'izao fotoana zao lasa manana telefônina daholo dia ao anatin'ny fiangonana io izy lasa manao Facebook na nitory-ten'ny pastera mandeha ny azy zavatra hafa nijereny ato film vetaveta pornographie zany anatin'ny fiangonana tsisy mahita zany vetsy nitovitovy lahy kely rehetrarehetra nitory-tena mandeha dia etra mikomokomiletsy dia zava-doza pasteur tsy mifantoka amin'le tory-tena mihitsy tsy mifantoka inona moa ny mahatonga an'izany ny mahatonga zany dia nisy fampianarana zay nampidiritsika hoe tsika tsy eo ambanin'ny lalàna fa mba fahasoavana izao atao zay tena ho atao dia nanao an'izay tiany atao daholo amin'izay ny ankizy rehetrarehetra satria efa malala ny tanora rehetrarehetra dia lasa mivaralila hatramin'ny resaka fitafiana ary eo pasteur Odon tiako tenena ny fijangajangana tompoko ny fijangajangana sy ny fahatompitondran-tena dia tsy tongatonga ho azy tsy misy olona tonga dia mijangajanga ho azy zany fa misy zavatra ifamatorany ao averiko tsara misy zavatra ifamatorany ao ary misy sorsany ao loharano ny eviny ao anisany loharano ohatra izay evina fijangajangana dia miainga amin'ny fitafiana tsy montana fitafiana tsy montana na tsy mendrika koa satria pasteur efa nampianatra tao am-piangonana fa tsy maninona zay anaovanareo tsy maninona zay fitafy anaovan'Andriamanitra tsy mijery ivelany Andriamanitra tsy mijery ivelany tsika tsy ambany lalàna ka ataovy zay tianareo atao ka ny zavatra tiany ny olombelona atao amin'izao tsika miaina zao tiany ny olombelona atao dia te hibridana izy ny olombelona rehetra amin'izao vanim-potoana iainantsika zao efa te hibridana azonao fa zany hoe le izy moatra ny mbola manahirana ny fiarahamonina dia mbola mitakotakonana dia ny hafarany zany lasa miamiakatra tsikelikely ohatra izy zipon'le ankizy vavy io mba efa tary dia miamiakatra tsikelikely miamiaka dia ny hafarany ary apotipe dia sarotra aminao ianao zay efa nampianatra pastera mpitory-teny efa nampianatra hoe tsy maninona ataovy zay tianareo da sarotra aminao indray ny teny hoe manana fahamasinana fitafy ataovy lavalava indray ataovy lavalava indray dia iny mahita n'iny mazava ho azy ny tanora ary tsy ny tanora ihany fa na ny lehilahy efa manambady azy vao mahita tanora izy ary mahavariny fa ohatrany amin'izao vanim-potoana zao pastera mahay mifamandrika ny olona mahay mifamandripandrika dia
na ny olona efa manambady azy alazy ohatra de 10 ans de mariage izy ohatra efa navita folo taona fanambadiana de manomboka efa matsatsotsatso koa le tsy tokantrano de manomboka midikiditra sampana izy nidirany sampanao tsy hoe mba tiandray andraiky sa namatianao asany misy olona fa misy olona ohatra nafatifaty azy tao jereny ny feany ohatra ny mba nafinafinaritra kely de aloha didirako kely lalindalina ty de mitsofoka ao izy de tafalatsaka ao anatina fijangajangana miresaka anao mantsy pastera makasika an'le tanora fa tsy tanora ihany lavo ao anatin'ny fiangonana fa misy ray aman-dreny koa tena lavo mihitsy zany ao anatin'le fijangajangana vokatra zay le resaka nazavainao teo zay ary mialatsiny ary a fa ndraindray misy mpitondra fivavahana pasteur tena roboka mihitsy ao anatin'ny resaka fijangajangana petsaka ny mpitondra fivavahana nge am'izao ny ary potika hatramin'le atoko-piangonana mihitsy aza vokatra zay ka le atoko-pivavahana manko am'izao fa tanoranora daholo ny pastera rehetra azonao tanoranora ohatra anareo zao de ny zavatra mitranga pastera de zao roboka le pastera azonao ka le izy oa malalaka be any ao am-piangonana de le tanora samy mano zay tiana atao de mijilajila eo mijilajila eo de izy moa mijilajilaina eo ny afarany fa tsy maintsy mijilajila any amin'ny pastera koa izy de pastera nefa nofo amandra azonao roboka pastera tsapaka ao anatin'io zavatra rehetrarehetra ary indrindrandrindra ny pastera zay tsy mahatandry tena amin'ny resaka facebook hoe lasa miany tolo daholo amihany itsy ka io nge pastera ny ela maharay rozy izy ny tolo malagasy rehefa mifampiresadresaka eo anao facebook mifampiresadresaka tsisy dikany de tafiditra miatafiditra lalina tafatsofoka rehefa fa ianao moa ny mahery loiza ianao ve de mieritseritra ry mpitandriny fa ianao de masina lavitra noho i davida mpanjaka davida zany nye ka jehova mihitsy nanendry azy ary jehova mivantany ary jehova mihitsy no teny olona araky mifoky olona araky mifoky davida ki ianao ve de mahery ny davida ko davida ary tafalatsaka tao anaty fijangajangana ianao ve de endrinao solomona izany de nilaza ny baiboly hoe tsy misy ataoko mpanjaka ohatra anao tany alohanao ary ny aty orinanao fa ianao ny faratapon'ny fahendrena fa i solomona aza faratapon'ny fahendrena daraboka tao anatin'ny fijangajangana ka ianao moa izy ampitandrina no iteny mana hoe ataovy zay tiana atao raky izy fa ombany fahasoavantsika zao fa de fandriany zay teninao zay ianao fandriany zay teninao zay ianao fandriany zay zavatra torohinao zay ianao ka ny olona aza mitory fahamasinina mbola misy latsaka ihany ka ianao ndray milaza hoe ataovy zay tianareo atao tao anaty fianalaka ny lalana ianao ny mahery no samsona ve ianao samsona zany ange pasteur terin'andriamanitra mihitsy nanendratratra ny akibonyreny hoe ho ampiasaiko ty amonjin'ny israely kanefa vehivavy anankiray nalavo azy eritrereto fa samsona le miaramila filistinina amin'narivo ndray andro vonono matiny amin'ny tanapolo matiny samsona fa vehivavy akireny tsy nahendry azy vehivavy anankiray nampidaraboka azy de delila ary zay mahatonga ny mpitoriteny ny teny manao hoe ny vehivavy ozy izy mangidino ny fahafatesana vokatry le fakapana io ny vehivavy mangidino ny fahafatesana ka le tiako tenenina zany le hoe eo ambany fahasoavana pasteur tsy hoe sovaly tapako fe fa le olona rehefa converti ny ova fo na ny ray an' jesosy dia ampianarina izy pastera ampianarina izy ry mpitandrina malala eo am'izay zany ianao vao manomboka mampianatra ny hoe izao ny fahamasinana izao ny fahamarinana izao ny sitrapon'andriamanitra de izy tsy hoe ampianarina fotsiny fa hofenona ny fanahy masina satria raha vo ampianarinao fotsiny izy ka tsy misy vavaka tsy misy fanahy masina de lasa lalàna ihany fahalalàna be fotsiny fahalalàna le izy de lasa lalàna ka de mivadika lalàna ihany satria lasa mivadika hitanao lasa fandrahonana sy fampitahoran'olona fotsiny ray le izy fa le izy tena zay ny lana ny fanahy masina am'izao andro mpiainatsika izao ny anjaran'ny pasteur zany de mampalala fotsiny hoe zao ny tokony hijorotsika fahamasinana zao ny tokony tsy hoe tsy maintsy fa tokony izao ny ara-baiboly izao ny fahamasinana izao ny tena sitrapon'andriamanitra ara-baiboly izao ny fahamarinana de mangataka ny fanahy masina ireo olo reo satria tsy vita ny anatanteraka an'io tsy vita ny hery maha-olombelona tsy vita ny hery maha-olombelona satria araky le nyresahana teto aza nge le atao Matthieu iverenatsika nge pasteur le Matthieu toko 15 vakeo ane le eo amin'ny 7:20
matetiky fa 10 dia fafita amin'ny roapolo angatiako hoe vakina pasterany hoe inona ny lalàna taloha dia inona ny lalàna amin'izao ny pasoavana zao vakeo ny Matthieu toko fa 10 dia ny andininy fa 7 amin'ny roapolo mivaky to zao teny aminaran'i Jesosy manao hoe efa renareo fa voalaza hoe aza mijangajanga dia meo le référence Exodus toko fa roapolo andininy fa 410 io zao ny lalàna taloha io aza mijangajanga ao anatin'ny didi folo dia omeo angely ny lalàna nomeny Jesosy amin'izao andininy fa 8 amin'ny roapolo fa izao kosa milaza aminareo fa izay rehetra mijery vehivavy ila azy dia efa nijangajanga taminy tampony sady dia zay zao le aty amin'ny fahasoavana jerenao iza pasteur no maivamaivana kokoa moramora kokoa le lalàna amin'ny testamenta taloha sa le mimeny Jesosy iza maivamaivana kokoa le hoe le lalàna taloha no maivamaivana kokoa fa sarotra kokoa le an Jesosy hoe ianao tsy mbola misy action tsy nisy ninina tsy mbola nisy zavatra natao fa mijery fotsiny efa nitsangajanga ianao Jesosy hitanao amin'izany le izy taloha efa nazavaiko teto maly izy ty le atao hoe mijangajanga taloha dia mitondra vehivavy any anaty chambre miray amina vehivavy manao firaisana romofina vehivavy tsy vadina ao ianao zay le hoe fijangajangana zay ihany fa raha mijery vehivavy ianao taloha tsy mbola mijangajanga ianao tsy maninona ozy izy rimosesy fa mbola mijery fotsiny ane ianao fa tsy miankatra mbo mifandrina tsy maninona io azonao tsy fijangajangana fa aty amin'ny testamenta vaovao vao mijery vehivavy ila azy fotsiny ianao dia efa mijangajanga ho Jesosy ka amin'ny fomba ahoana no ataterahanao an'izany raha tsy misy herin'Andriamanitra zay mihitsy pasteur amin'ny fomba ahoana na taterahanao an'izany tenin Jesosy zany hoe vao mijery vehivavy ianao ka mijery vehivavy ila azy raha tsy misy fanahy masina ka lasa lalàna io io fampianarana ho ataonao io raha vao tsy misy fanahy masina ary zay no mahasamihafa ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao ny olona tao amin'ny testamenta taloha tsy misy fanahy masina zany fa miezaka manatanteraka ny lalàna io fotsiny amin'izay saipatany amin'ny hoe heriny sy tanjany miady amin'io izy fa ny olona ty amin'ny testamenta vaovao na mafy azy satria mafy be vao mainka ny amafy vao mainka ny amafy be le lalàna roa izy eo amin'ny andininy faharoapolo vakeo ny andininy faharoapolo andininy faharoapolo ary izay mamon'olona dia matetiky fa 10 andininy faharoapolo matetiky fa 10 andininy faharoapolo minary Jesosy falazaiko aminareo raha tsy mihoatra noho ny an'ny mpanorandalana sy ny fariseo ny fahamarinanareo dia tsy hiditra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy ianareo jerenao tsara raha tsy mihoatra noho ninao zay izy ny an'ny fariseo sy ny mpanorandalana ny fahamarinanareo zay izy ainao zany fariseo zany sy mpanorandalana tompony lalàna zany tompony lalàna zany ary mpanara-dalàna sady mpanoratra mpanorandalàna izy ny mpanaraka an'le lalàna soratany io ny azo zany terina Tsipria ary taterahany amin'ny Tsipria io lalàna ny Mosesy io sy ireo lalàna testamenta taloha ireo dia nefa ho Jesosy eto ahoana ho zay izy raha tsy mihoatra noho ny an'ny fariseo raha tsy mihoatra ny fahamarinana ny fahamarinan'ireo hitanao amin'izany fa le atao mba fahasoavana ho a tsy hoe mandika lalàna ianao fa mihoatra aza no le takiny le lalàna taloha vita tsara no vitanao mihoatra no ny fahamarinan'ireo ny fahamarinanao zay ianao vao mandova amin'ny fiainana manjak'izay kanefa ahoana ny fomba tsy vao mainka eo ambany lalàna ary venao raha mihoatra enjana be zany raha tsisy fanamasina enjana raha tsisy herin'Andriamanitra pasteur mariny zany ka ihery ka zay no madiso hevitra zany misy fampianarana somary ahitsika eny amin'ny pasteur fa ho sahiranytsika pasteur zay miteny io hoe soavaly tapako fetsika zao atao vitrinareo atao fa efa mba fahasoavana ho sahirany ianao hitondra ny fiangonanao io ary zany daholo no mahatonga ny pasteur sahiran-tsaina amin'izao fotoana zao hitanao no mahatonga ny fiangonana maty ny fifoham-panahy zao manko ny zavatra mitranga amin'ny fiangonana vanim-potoana iainantsika zao mandeha io fiangonana io eo amin'ny 2 taona 5 taona eo dia potika daholo amin'izay miazakazaka aloha miazakazaka 5 taona eo dia avy eo ohatra ny reraka tanteraka amin'izay ary miakamarona ohatra zay daholo mahazo mpivavaka eo amin'ny 300 izy mahazo mpivavaka eo amin'ny 700 izy raha be indrindra miazakazaka be zany le asa ao anatin'ny taona dia ohatra mitombo be mahazo 200 olona mahazo dia manao 300 kely mahazo fitoriana kely mahazo teo amin'ny 300 efajata ao tavela ao amin'izay izy 5 taona amin'izay le fiangonana io na 20 taona tavela ao amin'le izy tamin'ny 5 taona lasa ihany tavela teo amin'izy 5 taona lasa tamin'ny 3 taona lasa le izy fiangonana efa 30 taona teo ariny fantatrao ve pasteur ny mahatonga an'izy io ny mahatonga an'izy io dia maty le fifohazam-panahy
maty le fifoazam-panahy satria ny mahatonga le fifoazam-panahy maty de zao ireo mpino ao anatin'le fiangonana de mifampita virus misy virus miparitaka zany ao misy zany hoe lay fampianarana zay efa tsy mahomby intsony le fampianarana ino moa zany filaza zany lasa ohatrany hoe gaboraraka de samy manao zay tiana tao de raha mahazo olona vaovao ary le fiangonana e mba nanao fitoriny evangelisme virus de tany le olona efa tranainy de mifampipitapita eo zany satria le tranainy zany efa nomenao fampianarana hoe manaova zay tianao atao de tsisy fifezana intsony de samy manao zay tiana tao de lasa fampipita eo zany de le olona vaovao tokony mba iova vonina tena nompan'Andriamanitra patininy eo koa ny patinina tanteraka maty na izy miverin-dalina miala hoe tsy tsy napoziko ty fiangonana ty na izy mijanona eo ihany fa tsy mandroso ny ara-panahy zay le izy pasteur Odo maty le fifoazam-panahy de zany no mahatonga ny fiangonana hoe fa maninona tsika fa maninona misy fiangonana tena tsy mitsara fiazakakabe misy karazana fiangonana nge pasteur tena miasakasaka tena tsy hay refesina mihitsy ny fiazakazahany tsotra be le antony satria Jesosy ao anatin'ny fiangonana io ny fanahy masina ao anatin'ny fiangonana io Jesosy manjaka ao le fifoazam-panahy manjaka ao ny fahamasinana manjaka ao dia tsy voasakana mihitsy ny fiazakazahany azanao fa raha vao manomboka tafiditra le fahotana ao anatina toeram-pivavahana tafiditra le gaborarakarapanahy ao anatina toeram-pivavahana manomboka tafiditra ny ota nefa le pasteur kosa isa tsy tantsozy atao kionge pasteur rehefa tena samy manao zy ataony daholo ny mpivavaka rehetra ao samy manao ny adalany miraviravy tanana sisa ny pasteur tsy tantsozy otoriny tsy tantsony inona no olazay inona no ampianariko tsy hitako tsony efa tapitra nytoriko daholo ny teny fa retolo reto tsy mety miova normal be izy raha tsy miova satria nisy fototra ny diranao lalana ny diranao zay nanapozina ny ara-panandreo ireo tena nanapozina ny ara-panandreo fiangonana ireo de le hoe rehefa eo mba fahasoavana de tsy mila lalana intsony asinao zany fa tena diso zany pasteur fa tsy maintsy ampianarinao reo olo reo sitrapon'Andriamanitra ataon'ireo olo reo no ahoana no alala zay ny misy ten'Andriamanitra zay hoe ataoko ahoana ozy izy no fahay raha tsy misy pitory ataonao ahoana ny ahay raha tsisy mampianatra ary reo olo reo la tsy mahalala inona tsy maintsy ianao no mampianatra azy ny zavatra tokony ataony de avy eo ny fanahy masina no mitahany ny fampianaranao iny voarain'olo reo fanahy masina de amin'ny alala fanahy masina no mahatonga azy akato ampitiavana ilay sitrapon'Andriamanitra fa tsy amitahoatra zay mihitsy fa raha vao mitahoatra no anatanteran'le olona izy de iny foana le ohatrany hoe vadika lalàna fa lasa fafinaretana ho azy ny miaina am'le sitrapon'Andriamanitra pasteur Odo Andrena tanana asa raha mazavazava zay fampianaran'izay na misy fantaninana zavara tokony ampitaina pasteur Odo tena ataoko tafapitany amintsika tsara zay reo zavatra anankitelo reo zany no zavatra mila fatarinao de le hoe ny fandraisan-dahatra tsy tokony mialohan'ny fiovam-po fa mila miova fo aloha le olona de ampianarinao sitrapon'Andriamanitra izy zay le izy pasteur Odo mazava tsara le izy pasteur ary manamafy kely fotsiny a zavatra nampitainareo amin'ny rahalahy tamin'ny fandarana farany a ny lalàna zany pasteur Ertina tsy hoe tsisy ilana azy fa matoly izy zany napetraka Andriamanitra de misy dikany io zany Galatia amina toko fahatelo any amin'ny andininy faharoapolo tapany farany de misy ten'Andriamanitra manao hoe fa ny lalàna ozy izy ny azahoana fahalalana marina ny amin'ny ota zany hoe le lalàna tsy manafaka anao amin'ny ota fa izy zany a tahaka ny fitaratra izy izay maneho fotsiny hoe misy maloto ao mitarianao fa izy tsy afaka manafaka anao ianao zany tsy afaka miala am'le lalàna koa nefa ianao satria amin'ny fotoana ianao mandika lalàna de zay natsony hoe ota baiboly milaza an'izay hoe fa ota ozy izy mifandika-ndalàna ary am'jaona voalohany toko fahatelo manambaran'izay pasteur Ertina fa le olana zany
lasa afa mihitsy ny andraisan'le olona le fahasoavana fa mino fa atao anatin'izay fanazavana amilenao zay a dia miamazava lay fatakaran'ny olona n'izy hoe aika izany ianao tsy voatery andika lalàna fa vo mainka ary ianao mahavita tsara lavitra anao zay takeny lalàna pasteur zavatra ty no tena tsy mazava amin'ny olona pasteur ty zavatra anakiraty vakeo ny teto amin'ny Kolosiana toko faharoa Kolosiana toko faharoa andiny faefatra ambin'ny folo bagatako vakinao keo le zavatra ya Kolosiana toko faharoa dia ny andiny faefatra ambin'ny folo a zao ny vakiny teny amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary novonono ny soratanany didy izay niampangatsika dia ny hoe sorony tsy hoe mihitsy zany ka nombony tamin'ny azo fijaliana zay jerenao tsara ary novonono ny soratanany didy izay niampangatsika ninona ho novonony soratanany didy izay niampangatsika dia ny sorony tsy eo amin'ny mihitsy zany ka nomboany tamin'ny azo fijaliana dia ny sorony tsy eo amin'ny mihitsy zany ka nataony ino izy nombony teo amin'ny azo fijaliana teo amin'ny azo fijaliana averiko farany ary novonono ny soratanany didy izay niampangatsika soratanany ino izy soratanany didy izay niampangatsika niampangatsika apiko le fanontania pasteur misy miteny manao hoe efa nombona teo amin'ny azo fijaliana io didy io noho izany tsy tokony arana tsony mazava tsara ny voalazan'ny baiboly eto hoe ny soratanany didy izay niapanga no novonona teo ambony azo fijaliana ny manavaka an'ireo korytsika indraindray tsy hain'ny mpitoroteny izy tsy miteny hoe ny soratanany didy no novonona na ny lalàna no novonona na ny didy no novonona fa ozy hoe didy izay niampangatsika didy miapanga no novonona teo ambony azo fijaliana ahoana moa zany hoe didy miapanga zany ho aza vaiko kely pasteur satria tsara ihany ny manazava an'izy io amin'ny tsipriany ny dikan'le hoe didy miapanga dia ao amin'ny tribunal dia misy didy maro misy ny atao hoe didy mamerina ny taninao aminao misy didy manamarina anao misy didy manameloka anao any amin'ny tribunal zany misy didy mamerina anao amin'ny asa ohatran'ny mpiasan'ny armady zao dia misy didy mamerina azy any amin'ny toeram-piasana fa tsy hoe ny didy rehetrarehetra kory voaka amin'ny tribunal dia manameloka daholo azonao zay mihitsy ny lalàna be da be misy lalàna momba ny fiarovana ny tontolo iainana azonao misy lalàna fiarovana ny zavaboary ohatran'izany zao tsika manana an'le zavaboary zay ohatra hoe sokatra sy ny zavarananatsika be da be mampiavaka atsika ny bois de rose dia misy lalàna zao hoe tsy azo ahondrany reny tsy lalàna ny fanamelohana zany tsy lalàna manameloka zany na miapanga fa hoe fiarovana lalàna mpiarovana fa ny atsika mako ohatrany hoe vo miresaka hoe lalàna mahafaty daholo dia tonga ny mpijery baiboly no tratran'izany ary tsika mpitoroteny tratran'izany vo miresaka hoe lalàna didy tonga dia teo io rahalahy fa tsisy lalàna an'izany a vo miresaka hoe lalàna didy dia fa tsisy an'io rahalahy tena tonga dia fa lalàna mosesy ambany lalàna zay nomboana tamin'ny azo nomboana tamin'ny azo fijaliana fa tsy ny lalàna no nomboana teo ambony azo fijaliana tsy ny didy no nomboana teo ambony azo fijaliana fa ny didy miapanga soratanany didy zay miapangatsika inona moa le didy miapanga pasteur zay ngamba ny tsy azon'ny olona ao amin'ny testamenta taloha dia misy an'le hoe didy folo zao dia misy an'le hoe aza mijangajanga ao anao zy aza mijangajanga didy folo zay azonao tsy misy fanampiny a eo mididy andeo vakitsika mihitsy lisy pasteur exodus faharoapolo raisiko ohatra fotsiny ty fa tsy ty ihany akory a fa raisitsika ohatra fotsiny izy ty dia tany olona le hoe ahoana ny tena mamarina azy ahoana ny tena fipetrany sy ny fitsangany exodus faharoapolo andiny ny fahatelo amby folo andiny faharoa amby folo any avakeo le ny anaran'i Jesosy no makina ny teny exodus toko faharoapolo andiny faharoa ambin'ny folo manajany rainao sy ny reninao mba ho maro andro ianao ao amin'ny tany zay omeny Jehovah-Andriamanitra ao anao andiny fahatelo ambin'ny folo aza mamonon'olona dia tonga dia point toyany aza mijangajanga point aza mangalatra point aza mety ho vavolombelona mandainga nameloka any namanao zay hitanao
raha mijery andreo tenin'andriamanitra eo zao ianao ery am'le hoe manajany raha inao sy ny reninao mba ho maroandro ianao dia le hoe manajany raha inao sy ny reninao tsisy manameloka nytoyan'io fo zay mba anino izy misy teny fikasana aza hoe ajaony raha inao sy ny reninao izy tsy miteny hoe ajaony raha inao sy ny reninao fa raha zany ho faty ianao tsy miteny an'izay izy eo na hoe ajaony raha inao sy ny reninao raha tsy zany tatra ny tsipakombala ianao tsisy an'izany hoe tsipakombala fo zy hoe ajaony raha inao sy ny reninao mba aninona mba ho maro andro ianao teny fikasana ary no mbadika le izy vo mainka fampanantenana fitahiny tsisy manameloko zany ao raha mitoly hoe aza mamon'olona de point tsisy manameloko aza mijangajanga misy manameloko aveo paster tonga de teboka aza mangalatra misy manameloko hitanao io didy folo tsisy zavatra ratsy na ny kely ary fa any amin'ny didy hafa am'izay izy any amin'ny nomerina any am'le vity kosa de misy am'izay miaraka amin'izy io didy folo tsy kasiny ho afapoiny aorinan'le aza fa any amin'ny manaraka any am'izay izy de misy an'le hoe zay tratra mamon'olona de maso solon'ny maso nify zany hoe lasa misy lalàna anakiray am'izay zany manameloko miampangazy hoe zay mamon'olona de atao inako vonona ihany ko any amin'ny toyany any misy an'le hoe aza mijangajanga de any amin'ny lalàna hafany izy hoe zay rehetra tratra mijangajanga de ho toram-bato azanao le izy asa hitanao hoe zay verse zay mitady ndraiky ianao mitady an'izay de hoe zay toram-bato zay tratra mijangajanga de de toram-bato ka le lalàna miapanga pasteur odon aza vaikitsika tsara am'izay le izy le lalàna miapanga tsy le hoe aza mijangajanga fa le miapanga de hoe izay tratra mijangajanga de le tamble le fandikan-dalàna zany zay le soratana didy miapanga zay lay didy miapanga zany de le tambony na le sazy raha nanao an'izao ianao zao miatra aminao de iny nefa nombona tamin'ino nomboana teo ambony azy fijaliana le lalàna tsy lay aza mijangajanga no nomboana teo ambony azy fijaliana fa le hoe raha tratra mijangajanga ianao de ho toram-bato izay no novonoany jesosy mazava tsara ve paster fa tsy haintsika mpitoro teny manavaka an'le izy de lasa ataotsika bambaray ohatra zay le izy hoe maty daholo ny didy sy ny lalàna rehetrarehetra zava-doza pozina be eo amin'ny ara-panahny olona fitantaratsika fa fitoritsika an'izany pasteur matonga ny olona le hoe aza mamon'olona tsy nomboany jesosy teo ambony azy fijaliana iny fa nomboany teo ambony azy fijaliana de le hoe raha tratra mamon'olona ianao dia vonoana ihany ko ianao le aza mamon'olona iny tsy nomboana iny didy iny lalàna fa no vonoana de le lalàna manameloka hoe raha tratra namon'olona ianao de ho faty ihany ko ola eo amin'ny exodosy toko faharoapolo andiny faefatra ohatra hoe matsiarova ny andro sabata na masina azy fa sabata ny jehovah andriamanitra ao ny andro fahafito aza manao raha kory ianao mba ho tahiny ianao sy ny vahiny eo aminao tsisy manameloko zany na nkely ary matsiarova ny andro sabata inona ny manameloko am'izany tsisy manameloko fa itiny manameloko misy lalàna anakiray any amin'ny testamenta taloha izay milaza hoe raha toy ianao ka tratra mahandro vary amin'ny andro sabata na mandeha 2 kilometre amin'ny andro sabata de atao maty zay le toram-bato iny le hoe atao maty iny no nomboany jesosy teo ambony azy fijiliana hoe tsisy an'izany tsony na tsy mitandrina sabata ary ianao aloha tsy vonono na tratra mijangajanga ary ianao tsy vonono azonao na tratra nangalatra ary ianao tsy ho vonono tao ny testamenta taloha zany de mizara roa tsara reo lalànareo misy ny didy fotsiny am'izao de misy le atao didy miapanga ka le didy fotsiny tsy nomboana teo ambony azy fijaliana fa le didy miapanga no novonona teo ambony azy fijaliana azo ny pasteur ave zany ka io no tsy hain'ny olona indraindray zany no manazavanizy io tsy haintsika mpitoro teny de mahatonga atsika lasa ny hafarany lasa manao gaboraraka de mirediretsika indraindray hoe ataovy zay tianareo reo olona fa efa mba fahasoavana de nao ihany ny mahita ny vokadratsiny akehitry lasa sahirana ianao mitaizan'ireo koralina reo satria le koralina reo de tena mifampisipasipoka adolidolo de mifampisaratsaraka de mifandratra fo de zay tsy mataty mipitika ametraka fitsipika nefa ianao efa mivahanao le izy ametraka fitsipika ianao fa mivahanao inona ndray no lalàna apetraka ary napetraka koa ary le fitsipika tsisy hery anatanterahana azy tsisy hery ary le olona koa efa tsy anaiky tsony ianao zao pasteur ozy izy no nitoro teo fa tsy eo ambany lalàna tsony tsika efa mba fahasoavana
mba fahasoavana ka lalàna inona reo ty apetraka reo ty hoe anona fa anao samy anao zay tiana atao daholy am'izay ny olona rehetrarehetra hitanao sahirana ny mpitoro teny maro am'izao tsy hitatsony de zay tsy mataty am'ireo mpitendry zava-maneny reo zay tsy mataty am'ireo koraly reo de mifindra fiangonana zay tsy mataty am'ireo tanoro reo zay mifandondonao zay tsy mataty am'ireo tsy maintsy mipitika mitady fiangonana hafa io de reo katsaka anaty lapoaly ka zay tsy mataty mipitika zay mipitika ndray koa ndraindray ozon'ny paster koa ozon'ny paster koa rehefa avy eo de na io tanora io pitika miaraka amin'ny ray aman-dreniny satria mazava be fa zay akaikaiky amin'ny paster ihany ny manana ny rariny de zany io zavatra io paster odondrena tena iny de tsy ny tanora ihany fa hatramy bekony tafalatsiko anaty fijangajangana ary am'izao tsika ao anatin'le tontolo monde sexolatre zany hoe tontolo resaka sexe resaka fiavetavetana resaka fitondratena maloto resaka fijangajangana zany zao rivotra mitsoka hita am'izao tontolo zao pasteur zany mahatonga andre filoham-pirenena be da be any ampitan-dranomasina tena mahavarina mihitsy raha mijeriny tantaran'ireny filoham-pirenena malazalaza reny ianao a tena vetaveta daholo ny akamarony vetaveta daholo ary ny any sasany mialohan'ny idiran'ny filoham-pirenena de efa misolo vady izy aloha ny any sasany ray oanatin'ny ana mihitsy misolo vady tena hitanao hoe ny any sasany ray na tena na izy antitra be de tanora kely mivadiny na izy tanora kely de antitra be ndray mivadiny tsy haitsony zany le zavatra hoe inona le tena zavatra mitrangy fa ao anatina tontolona fa vetavetantsika ka raha tsy vitan'ny mpitoro teny no mifehan'zay mandray an'izao fampianarana izao de hopotika io fiangonana io ary zay no mahatonga ny fiangonana rava daholo ny fifoazam-panahy am'izao zany na miezaka raha ny mpitoro teny manao fifoazam-panahy tena mitoro filazantsara manao niezaka rehetra izy mivady de mametram-panontaniana inona ihany roneny ty olana am'ty fiangonatsika ty tsy mety maharakaraky ny zahantsika am'ty asan'andriamanitra ty miresaka izy mivady any an-trano ohatra vao mainky amboraka le olona inona ihany ary ny atao zany ny problème pasteur misy zavatra tsy fihezitsika fotom-pampianarana diso zay ny angatsika pasteur atao manaka marona manamafy kely fotsiny an'le ten'andriamanitra ny teneninao teo pasteur ertina hoe rehefa misy lalàna anankiray a de le soratanany didy zay mepanga zany a iny nombona tamin'ny azo-pijaliny ty zao misy anankiray nomery toko fa 5 a makasika an'le fanazavainao teo hoe fandikan-dalàna zany eo amin'ny andiny fa 20 somary vakiko angamba pasteur de manamafy an'zay efa voarain'ny olona hoe mba voapirofo ara-tsoratra masina zany zavatra resantsika zao mivaka ny tena amin'any saosy manao hoe ny natao tamin'ilay lehilahy nanango anakitay tamin'ny andro sabata ndiny fa 20 ary raha tany anefitra ny zanak'Israely de nanita lehilahy anankiray nanango nakitay azo tamin'ny andro sabata ary izay nahita azy nanango nakitay de nitondra azy teo Mosesy sy Arona ny fiangonana rehetra de nambena nara-lehilahy satria tsy mbola fantatra zay atao aminy ndiny fa 5 ary io Jehova tamin'ny Mosesy atao maty tokoa izany lehilahy zany itorabato azy eny ivelan'ny fiangonana itorabato azy eny ivelan'ny toby ny fiangonana rehetra de namoaka azy eny ivelan'ny toby ny fiangonana rehetra ka nitorabato azy ka maty izy arak'izay nandidiny Jehova any Mosesy any somary mamerina le fanazavana pasteur satria mba ho azy ny olona tsara zany le hoe inona le soratanany didy le soratanany didy mepanga zany eto de le izy nitoraham-bato teny ivelan'ny toby fa le lalàna de le hoe le matserovany amin'ny sabata de zay zany no fanamafisana fotsiny an'le nanontaniana tadidinao le mijonona toko fahavalo misy an'le vehivavy azo tanana nijangatsanga efa nazavain'ny pasteur tovy teto omaly dia nentina teo am' Jesosy le vehivavy iny hoe azonay ty Jesosy azonay nijangajangy ty tena tratra tena tratra anay ty ahoana ny tokony atao de nentina teo am' Jesosy de ozy Jesosy mantsy azy mantsy an'ireo olonareo izay tsy nanota taminareo no aoka hitorabato azy voalohany de iny le hoe manao fialan-jiosy nanomboka nametraka ny vato teny ampelantanany daholo ny olona rehetrarehetra efa nanangom-bato ny sasany tapa briky be sasany vato karangana nivotsitra daholo ny vato teny ampelantanany zalahy de lasa nandeha moramora satria melohan'izay a de zao no tenenin'ny reto olona hitorabato reto tamin'ny Jesosy hoe andininy fadimy ary ao amin'ny lalàn'ny Mosesy ozy izy de mandidy atsika fa hitorabato izay vehivavy manao toy izany io le didy mepanga pasteur hoe efa vonona mihitsy zany le olona fa nanontany an'i Jesosy fotsiny izy hoe raha ny lalàn'ny Mosesy
de mandidy itorabato zay vehivavy manao zay ny lalàna fa mihitsy zany nitondrany jesosy lalàna ny fanamelohana zany tonga de hoe tratra mijangajangy io de toram-bato araka ny lalàna no sesy zay ny sazany zay zay ny sazany zay fa hoy jesosy eny ary fa izao zay tsy nanota taminareo no okary torabato azy voalohany indrindra de rehefa nandiny tena teo dolidolo no namana rehetra de namotsitra ny tapa-briky teny am-pelatanany de niala moramora izy amorangany tsy nanota fa aloha miala moramora tsisy tavela teo ntsony nandray azy le vehivavy jesosy reny sisa de ozy izy jesosy mantsy any raha vehivavy rehefa izy jesosy raha vehivavy tsisy nanameloko anao fa izy reny de hoe raha vehivavy tsisy tompoko teo jesosy mandehana am'izao sisy zao aza manota itsony fa za koa tsy manameloko anao averiny vakina ngizy paster zay verset zay mandehana ozy izy fa za koa tsy manameloko anao eo amin'ny andinin'ny fafolo andininy fasivy aloha ny anaran'i jesosy jaona toko favalo sao mivaka teny manao hoe ary raha nandray izany izy de nivoaka tsiraray hatramin'ny zokonjokony ka hatramin'ny zanondrandriny ary jesosy iriry ihany ny sisa teo sy lay vehivavy ary rehefa nitraka jesosy de hoy izy taminy raha vehivavy aizy reny tsisy nanameloko anao va ary hoy izy tsy misy tompoko hoy jesosy izao koa tsy manameloko anao mandehana ary am'izao sisa izao aza manota izy averiko indray mandeha de nofaraika ambe folo ary hoy jesosy taminy tsy misy ary hoy izy taminy tsy misy tompoko de hoy jesosy taminy izaho koa tsy manameloko anao hitanao lalàna ny mosesy zany de hoe zay tratra mijangajanga de atao toram-bato fa jesosy ny teny hoe za tsy manameloko anao ahy de hoy izy mandehana ary am'izao sisa izao de aza manota itsony satria ny tena marina pasteur jesosy rery no afaka mitoraka ny vehivavy io raha ny tena araka ny lalàna satria jesosy marina tsy nanota fa tsy nitoraka jesosy tsy manameloko anao marina zay teninao zay fa ty ny tena maliny izaho koa tsy manameloko anao jesosy mandehana ary am'izao sisa ao de aza manota itsony inona moa dikany hoe aza manota itsony zany aza mijangajanga intsony hitanao mbola lalàna ihany le hoe aza mijangajanga zay tena tiany jesosy atao am'le aza manota tsony e aza mijangajanga tsony zany hoe lay torabato efa nofoanako ry madama le anao saky ny toram-bato teo iny le hoe toram-bato anao fa tratra mijangajanga efa nomboako iny maky iny tena efa mifoanako iny aza za tsy manameloko anao fa izao kosa le aza mijangajanga iny tsy maty iny tsy maty teo ambony azy vita aza manota itsony hitanao ka mila itsika zany ry pastera tsy nampirisika azy mihitsy hoe ndana de toy izy ny adalàna fa andro fahasoavany zao andro fahasoavany zao ka ataovy ndray zay tianao atao fa tsisy manameloko anao tsony ataovy zay tianao atao fa tsisy anzany fa hoy jesosy aza mijangajanga tsony aza manota itsony miverina lizy ka mila itsika ka le nomboana teo ambony azy fijaliana zany pasteur de le lalàna ny fanamelohana na le didy manamely fa tsy le lalàna na le didy tsy ny lalàna sy ny didy no nomboana teo fa le soratana fa le soratana ny didy miapanga le didy miatorabato le hoe tokony ho faty le hoe tokony tapahandoa reny zany raha vao resaka miapanga rehetra misy didy miapanga be da be ao amy testamenta taloha ao toy ny hoe raha voaboky ianao de atokana ny ivelan'ny tanàna didy miapanga tsy mahazo mifandray amin'ny olona avy nandeviny ianao de lazaina fa maloto fotsiny zao de tsy mahazo miditra ao am-piangonana ianao fa maloto tratra ny fadimbolana ny vehivavy tsy mahazo mivavaka tsy mahazo makany am-piangonana fa maloto zany ny atao didy maninona daholo didy miapanga tsy ahoatsy ao anao de ampangany ka reny didy rehetrarehetra reny efa nomboana teo ambony azo fijaliana zay le izy ka ataoko fa mazava tsara zany pasteur ary hoan'ny olona zay mandray tsara am'zany ataoko hoe tsy mitongilana tsy miangatra de mahay mandray tsara am'zany hoe ayve tena zany atao anatin'ity baiboly ity zany atao hoe lalam-pamonjena pasteur zany hoe ianao zany sady tsy tereniny lalàna na ampitahoron'ny lalàna kanefa koa tsy mandika lalàna tsy gabiraraka fa iela atao miainao anaty fahasoavana ianao de zao miainao mban'ny fanay masina ianao de nefa tsy miainao anatin'ny lalam-pahotana sy ny lalam-paratsina na fandikan-dalàna tsy miaina intsony anaty fandikan-dalàna tsy hoe teren'ny lalàna fa miaina tsy misy faneritereny ianao kanefa ihany koa tsy mahay mandika intsony ny sitrapon'andriamanitra sy ny lalàn'andriamanitra azanao zay le izy ka ataoko
atony any zay fampianarana zay ngamba androany pasteur ho avy manaraka dia toizatsika ihany ny toyany hiditra aloha hevitra hafa indray tsika pasteur amin'ny manaraka satria ny tena kendrena ho ady izao any pasteur eto zany tsisy aky tsaratsara zany ary hitanao ngamba fa raha zao resaka zao ngamba pasteur tsy fanaratsiana nizaniza fa tombotsoa amin'ny pasteur ary zao no lahenao ty fandarany ty tombotsoa no mpitandrina satria eto ianao zao vao nalala hoe ave zany ny tena fototry ny problème fiangonatsika tery madame mety mifampiresaka zao nareo mivady ohatra anao ary zay tsy niteny aminao pasteur hoe miaraha aminay na aloha fiangona tsy resaka zany angety fanitsina zay diso fanitsina zavatra fitaizana amin'ny fahamarina fitaizana fahamarina ary zany mahatonga ny fifoazam-panahy miezaka ianao pasteur amin'ny fadianina rehefa tonga amin'ny volana février mavita amin'ny fadianina 14 jours ianao 3 semaines ianao tsisy vokany efa zany mandritry ny taona tsisy vokany zany mandritry ny taona satria nahoana na ianao aza malala hoe inona no mahatonga ty reto tanora reto fiangonana mangalatra misoloky mijangajanga miainao falitopitondratena mody jerena mijokotsorika daholo ny ankizy eo ampiangonana kanefa ny any ambadika any tena hafahafa daholo ny fitondrantenany na ianao aza sahirana ny pasteur malala isany dia midika an'izay zany zavatra tokony ataonareo zany manomboka sao dia zao ampidiro aloha jesosy eo anatin'ny fon'ireo mpivavaka ireo satria misy amin'ireo mpivavaka ireo nge jesosy efa niala dia iny le teny jesosy amin'ny apokalypsy hoe miverina amin'ny fitiavana voalohany avereny ray aloha jesosy dia rehefa tafiditra jesosy dia angataony fanahy masina dia miverena ampidiro tsikelikely ny fahamasinana ao ampiangonana ny fanahy masina no mametraka ny fitiavana an'Andriamanitra ao anatintsika dia lasa tian'Andriamanitra le olona tsy namandika lalana averena amin'ny fitiavana an'Andriamanitra ireo olona ireo za tsy miteny aminao hoe pression amin'ny lalàna izy hoe manomboka eto anao mahenao zany dia tonga dia hoterenao amin'ny lalàna andray ny olona hoe manomboka zao tsy mahazo atao tampiangona zao tsy azo atao zao ty tsy mahazo atao tsy zany pasteur ny fanaovana azy fa toroy ny olona mampandraisy mifanahy masina aloha ny olona ampandraisy miherin'Andriamanitra ny olona rehefa mandray hery le olona ireo dia manomboka zena rehetra nandray azy dia nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia manomboka misy nature zany hoe karazana misy baiboly moa dia milaza hoe misy tany tsara rehefa tafiditra fanahy masina dia lasa tany tsara amin'izay ao anatin'le olona ao vonona amin'izay ny fanahy ny iny izy ty le tany amboleny dia ao amin'izay nao mamboly ny voan'ny fibebahana mamboly ny voan'ny fahamasinana ny sitrapon'Andriamanitra rehetrarehetra amboleo amin'izay satria le fanahy masina efa tafiditra amboleo amin'izay dia manomboka eo ireo olona ireo dia izy fiaovaozana be mihitsiny ny tontolo ara-panahany ary mora mitaizany io avy mora amin'izay mitaizan'ireo olona ireo ary lasa mpiara-miasa aminao io mpiara-miasa matoky aminao reo ary androso ny fiangonanao ary raha sendra tsy eo ary ianao afaka mijoro reo ampanga raha tsy eo azy ianao dia androso foana ny fiangonanao satria misy fotoana ke pasteur rehefa tsy eo kely ny ray andro ny pasteur tsy eo kely ray volana mitsika mpino dia lasa ny fiangonan'ny hafa dia tatazan'ny olona koky ny olona konge mitaty mila matakatra zany tsika ray aman-drenisany ry raha lasanabavy ry mpitandriny amin'izao vanim-potoana zao zany zay ny lazako hoe eto zany tsy nisy sanatry vavy hoe fanaratsiana amin'ny anana fanamarina tena ny anay ny tena marina ny adisy daholo ny ary fa tena fifanampiana mihitsy ary raha lahy miaton'izao torotentsika izao ary atonga anao avita be amin'ny asan'ny tompo ary atonga anao amokatra amin'ny asan'Andriamanitra fa raha mitoy io gabraraka ao am-piangonana io sy tsy mandray andraiky zangy any ianao dia ampalahelo satria tsisy olona avy any ivelany iady aminao fa horava ho azy fiangonanao io baiboly nge dia miteny zany jesosy indraindray raha ny fanjakana ozy izy miady hatrano dia horava zany fanjakana zany ka raha reo mpino efa vitsy kely efa 200 kely eo ampiangonanao reo mpino kely efa 300 reo mbola miady koa mpitendry zava-maneno miady amin'le loha olona satria nadalan'le mpitendry zava-maneno le solista be ny zanaky loha olona dia tezitra loha olona tezitra le mpitendry zava-maneno dia hiala mpitendry zava-maneno dia hitarika ny namany dia efa tsisy mpitendry elotsony hoe tsy hiaka eo ana pasteur dia kapela loha olona koa mety ho tezitra hoe tena pasteur tsy mandray andraikitra dia hiala koa i loha olona sy zana ho alainy koa fitaovana satria any loha olona koa mibavy dia ikorotany eo nareo ny hafa rany ianao nareo mivady sy ny grevy amin'ny pasteur dia potika sahery amin'ny pasteur ka mandraisa andraikitra dia izao aza miandro hoe efa tena mirodana ny fanjakana vo ikoropaka sy lomay dia lasa metsy ny hafa ianao dia ianao ihany ange avy eo mampalahelo dia menomenony lasa nianina ny ondrinay lasa ry ny any mangalatr'ondry ondry inona ny nangalariny izy
lasa zany le problème atsika am'izao itsika no tsy mahay mitaiza itsika no tsy mahay miaro itsika no tsy mahay miambina an'le ondrina apetraka andriamanitra mba ho tezainao ho tonga any an-danitra dia ny hafa no enjehanao ka lazainao fa mangalatra ny anina ny ondriny ny anina ny lasa ny anina nangalarina taiza tamin'ny fomba hoana ranona mpangalatra ony savy tena ny efa nisy nahita ianao hoe ino ny le pastera taria fiangonany ana reo dia mitondra mazda izy dia voavoaka ny pininao dia mibatainy tsikelikely tonga dia mitsofokatsy daholo raha zay tokoa aloha dia mpangalatra fa tsisy nanao an'izany angamba hoe fa nitondra camionety kely dia isamborony dia fatoro ny tongony amatana ny pininao dia tsisy an'izany fa matony ny olona miala amin'ny fiangonanao dia misy antony ao misy antony ao ka zany izy atoro zany pasteur fa tsy hoe mba fahasoavana dia lalana gabraraka na sovaly tapako fe dia samy manao zay tiana tao fa tsy maintsy misy zavara-pianarinao raha tianao ny fihezana ny oasan'andriamanitra io zay ngamba pasteur fa dia marina ko azy fotsiny pasteur jaona voalohany toko fadimy andininy fatelo dia misy ten'andriamanitra manao hoe hofehany zany ozy izy miten'andriamanitra hoe fa izao ozy izy ny fitiavana an'andriamanitra dia ny hita andriamantsika ny didiny fa tsy mavesatra ny didiny misy olona mantsy nray mieritreritra hoe mavesatra neza ny didy zany io mamatipatitra io fa io zany pasteur tsy mavesatra io rehefa tsisy fanahy masina le izy pasteur mavesatra dia zay nefa ny anehoana fitiavana an'andriamanitra ianao manaraka ny didiny ary tsy mavesatra pasteur te le izy zany izy pasteur tsy mavesatra le izy fa rehefa tsisy fanahy masina io mavesatra dia tsy zakako tsikany le aza mijangajanga fotsiny arange le hoe aza mijangajanga fotsiny rehefa tsy zakany jiosy tany aloha le didy folo fotsiny rehefa tsy zakany jiosy indrindra fa le mijery le didy folo fotsiny rehefa tsy zaka nefa ny any jesosy mbola mihoatra lavitra be anao ny any didy folo ka ahoana ny azakanao an'izany raha tsy misy fanahy masina dia normalina be le izy ka zay no mahatonga ny mamerimberina foana le andro fahasoavana misy fanahy masina dia le fanahy masina io dia lasa maivana na dia zavatra rehetrarehetra ny teny any jesosy rehetrarehetra nge maivana daholo hoe fa ny didy no araky ny tenin'andriamanitra tsy mavesatra baiboly miteny an'izay tsy mavesatra io rehefa eo fanahy masina tompotantsika pasteur ndre vavaka tsy kasitran'andriamanitra makasitraka indrindra raha io ny fatateran'ny fotoana sy ny fampianarana teto izay namakafakanany ray ny sitrapon'andriamanitra mba tonga ny fiangonana voatahery satria mampalahelo ange jesosy am'izao be da be ny mpino miverin-dalany be da be mpino lasa mivaralila ny ara-panahany betsaka mpino am'izao fotoana zao efa miala amin'ny fiangonana rehefa tsy te hivavaka efa kivy satria misy zavatra tsy fatany ao misy zavatra tsy hainy ao tena misy zavatra mampalahelo iainany ao kanefa mino atoko fa izay fampianarana izay indray dia tonga ny reti-pino reti-pivavaka ny pasteur alalanlalana tokony izorany dia iverenany amin'ny sitraponao iverenany amin'ny sitraponao makasitraka indrindra ray malalako dia ho tahinao daholo ny fiangonana rehetrarehetra ny pasteur rehetrarehetra mijery nay ny fiangonana rehetra na fiangonana inona ny anarana io na fiangonana inona na mivavaka ino na mivavaka inona dia mba hijoro amin'ny tena sitraponao sy amin'ny fahamarinanao ane izy ireo amin'ny anaranao jesosy kristy tompo hoy ny teninao manao hoe zay marina oka mbola iamarina zay marisina oka mbola iamasina ho tanteraka amin'izao fiangonana sy reto olona zay mpijery anay reto ane zany amen zay angamba zany pasteur fa dia za moa zany eto mpamarana pasteur mampahery andreo zay miverin-dalana mampahery andreo zay kivikivy mivereny ianao mivavaka ianao nge ty teniko ty indray dia tena teny pasoavana voalohany aloha mbola tianao jesosy ary vonany andray ianao ny tompo raha iveriny ianao matoa ianao mbola nanana occasion anarana ty fandarana ty tena fitiavan'andriamanitra anao zao fitiavan'andriamanitra anao zao ary famirapon'andriamanitra anao zao mivereny ianao mivavaka misy tena olona tena efa tahin'andriamanitra lasa mpanakarena be anao tamivavahanao zay dia vo nanakarena ianao dia nanomboka nangatsitsika mivereny ianao mivavaka malaky miverena malaky ianao mivavaka fa tena tsy fantatra koa nge ny toen-tantara mbola mamindra fony tompo mamindra fony tsika tsy tompon'ny apitso pasteur tsika tsy tompon'ny apitso fa andriamanitra tsy mampatahotra anao fa tia indray lazaiko fa ny devolony ray dia ampatahotra anao raha ianao miverin-dalana zao fa ovonony devoly tampoka ianao ary mpiteny devoly tampoka ny zanaka ao ny tokantranonao ho rava tampoka io fidiram-bolanao io ary hoe batainy devoly velona any amin'ny elo ianao
raha mijarina amin'io zany resako zany ray dia tena tsy resaka andriamanitra indray fa resaka devoly fa andriamanitra mamindra fo fa ny devoly tsy misangy aminao tsitsy aminao no zany mivereny ianao mivavaka ninninona olana tamin'ny pastera ninninona atao am-piangonana ninninona korotana tena mivavaha ianao verenao fiangonanao ary raha tsapanao hoe tsy tafaverinao am-piangonanao tsona anao fa tena tsapanao manahirana dia mitedava fiangonana amelona ny ara-panahinao fa ho simby ianao raha mijanona fotsiny ao an-tranao tena ho simby ianao fa tsy mampatahotra anao fa mba fahasoavantsika zao fa miverena mpitiavana anatona an' jesosy fa titeniko ty tsy hoe fampitahorananao fa hopotika sy ho simby ianao raha mijanonao anatiny fiverena mitedava fiangonana amelona indray ny ara-panahinao zay ngamba baiboly dia miteny manao hoe zay isan'ny velona dia mbola misy atenaina pastorteny zao mbola androm-pahavelomanao zao araroty ny fotoana iverenana amin'andriamanitra tompo hitanao paster mametraka mandram-piona amin'reto mpijereto mankasitraka atsika nahitra nijery hatramin'ny farany veloma tompoka ny zava-miafy ny batisany fibebahana sy ny fiainana mandrakizay ny zava-miafy ny batisany fibebahana sy ny fiainana mandrakizay fandaharana arahinao eto amin'ny amitié télévision isakariva manomboka amin'ny 7 ora sy sasany iarahana amin'ny pasteur Ertina Randriary Malala sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony ny zava-miafy ny batisany fibebahana sy ny fiainana mandrakizay